monsieur le colonel, monsieur le haut conseiller, tsy ambaka anareo serivoko ary tsy azo ana nareo ataoko tsapanao monsieur le pérenème zany hoe arovany vahoaka amin'ny miarao anahy ary eto dia manareo oatra misaotra anareo zay nandalovako rehetra hatraty amin'ny tany izay nandehanako tamin'ny fiarovana anahy sy ny famezana vatsy anahy tsy azo ana zany lesany mbola tsy namahana basy monsieur le pérenème ary tsy manan-kevitry ny hamono anao akory raha mivonoko anao zany hoe mpanao ny intraveneuse anao e za mipampidana ny température anao miakatra be foana taloha e na izavitra sondro au conseil anao a asay mitady vainy io raha mahay say mitady vainy io manao intraveneuse raha mahay raha biarimana anao mandeha moto milanja kalaky sy pia mandeha partout matahotra miafina iny raha mipetafako iny efa voako tao Antananarivo tao dratsy mpamon'olona nareo any no miady mifanonga anao ary eto ary vahoaka malagasy toko enareo retany rendanitra ny eto Madagasikara sy ny any ivelany fa apetraka koa ny ultimatum hitambarako amin'ireo tanora samy tsamboronareo na ZNZ izy na tsy ZNZ amin'ny matanora malagasy anazy ny tolona zay niaraka tamiko niaraka tamin'ireo olona ingrat reo meko ultimatum ianao jusqu'à amin'ny sabotsy meko ultimatum ianao sy miforongonao rehetra jusqu'à amin'ny sabotsy eo tsika mahita anazy ho any tanindrazana misy fitenenana malagasy zay hoe elananjonjonona ka sendran'ny ambanin-javatra elan'ny toratoroana ka mety avolomasonangatra rehefa elany ela dia tsy maintsy hita ihany koa no marina ary anisan'izany vaovao omaly ariva ny amin'ny mikasika ny colonel Patrika zay nahiditra amponja fonjy mahaika ihany koa eny tsy efa eny araka ny vaovao zay voaray hatrany mikasika an'izay resaka fisamborana izay raha ny vaovao zay voaray hatrany ihany koa mikasika an'izay fisamborana zay dia vaza frantsay iray sy malagasy misy efatra no efa nosamborona omaly araka ny vaovao ny voaray mikasika amin'izay zavatra izay zany dia nalefa ihany koa fanadihadiana mikasika azy ireo ary dia omenanao mendarana io ihany moa ny vaovao izay marina sy voamarina rehefa tonga araka ny fanadihadiana sy mbola mipetraka hatramin'izao zavatra tsy dia fahita firy ihany koa kanefa anisany mampivarahontsana fa viantitra efatra ambinipolo taona manana fahasembanana no naolana tovolana anankiray mirijarija be zay eo amin'ny 20 taona eo eotrany vaovao zay nalaina tao anatin'ny gazety Tia Tanindrazana orkla azafady aloha azafady tena reraka misy manenjika anao fa zao aiza ihany le fanovana ny resahana sy ny tratratratraina hatramin'izay ohatra mbola tsy sapanay mihitsy Thierry taiza nisy fanovana vita tao anatin'ny ray mpimaso aloha e nandravatra ny omaly ve ianao dia atsangana vilarapitso valio aloha raha tsy inonako ay hitanao zany ianao ihany tena valy azy ry namako ny tranom-pody no vitany vava fanovana kosa antsika rehetra miaraka fotoana fanavao zany zao andao mba hanavao toetsaina namaraina na atoandro na hariva topy radio fonafona mbola manatrany raba zay efa nataony namana no mankilay ny fandarantsika tamin'ity androny zoma ity fa 17 volana aprily miarabana ihany koa navantoko Constant Reverson mialay eny ary tahina kely mahafandrayntsika tsy ny lafin'ny teknika Thierry Alain Rakotondririna kosa manao ny fandrarana gapobe eny miazakazaka be ny fandehany toetra Constant Reverson tamin'ny ty herinandro ty fotsiny ary dia tao anatin'ny andro faraparany dia tena zavatra maro no miseho andeha ataontsika eo sogajina telo fotsiny angamba aloha izy satria misy mifandray reo zavatra miseho reo raha ny akaiky indrigny ataontsika hoe Morblany aloha eto Antananarivo renivohitra dia tendry aloha zany ny PDS team Antananarivo renivohitra dia mandeha ny manaraka miaraka amin'ny ataontsika hoe lefitra ny délégation na manokana anankiroa moa zany araka n'ilay didi-pitondrana zay nivoaka tamin'ny alarobia lasa teo
ny lafi ny faharoa mikasika ny raharam-pirenena amin'ny akapobeny sy mifandray ireo a de ataontsika hoe lohahevitra anankiray a mikasika ny tanora sy ny fionan-dom-pirenena de rehefa tanora moa maro ny zavatra mitranga ho an'dididana tanora de misy le hoe GNZ de le GNZ zany ao be deabe ny fanoekevitra miseho misy ihany koa ny tranga misy a am'ireo ataontsika hoe tanora sasasasany a zay a ao anatin'izany atao GNZ zany dia nisy moa le ataontsika hoe fanokafana ny fionan-dom-pirenen'ny tanora zay nytanterahana tery amin'ny sisitry ny vato tany talatalaza teo ny fahatelo a zay iny zao ny ataontsika hoe vaovao mafana satria nitrangatra amin'ny maly ariva dia toy ny raha ihany moa le zany raha ny tena marina fa le mikasika ny fisamborana na voasambotra moa zany ny colonel Patrick ary tsika miteny zao zany de fanetsefa moa izy zay zany lizy Constant Revelson dia andao restika ataontsika hoe mandeha ambaratonga ary mikasika ny tanàna Tananarivo renivohitra Tananarivo sy ny PDS voavoatendry za moa tsy mba manasingasingana zavatra zany zay ny antony mampisy atsika eto ary zay mifanampiana fanapitsika ny mpiaino hoe na misy singany zavatra miseho ary de misy ny fototra mahatonga azy sy misy ny lalakalehany foana iny rehefa avy eo za zao tonga de mivazovaziko taminao nahazo PDS team nareo de iny moa zany ny fampitontonenana ny team na Tananarivo fa izao koa tatoato zany a le team tsy nandeha nitsangatsangana nanao madared tsony ny tena nataon'ny raharaha mandritra ny fotoana hoe ny olona mivaky loha amin'ny hoe fanavozana ny republika fa efa miditra amina toerany zay de ajanikeo ny iny fa ny engane tsy hoentiny fotsiny amin'ny fomba mahazatra hoe mino fotsiny ihany satria nambe folo taona tsaika nino fotsiny ihany a de zany le farany de io moa rehefa miresaka Tananarivo sy ny fanamby miandry azy eo a de maro ihany fa angambany efa miandry zao toyny eo zany tsika mikasika an'izay raha zay satria famindram-pahefana moa zany mbola ho tanterahana ao anatin'ny fotoana aiza zany le ohatran'ny solony ohatran'ny karazana arifanina le hoe ohatran'ny mba ino moa filazana an'izany ohatran'ny hoe solon'ny mpanolo-tsaina salam'izany le izy sady mpanatateraka fotsiny de zay de satria tsy mbola mazava tsara moa zany amin'iny am'izao fotoana zao raha mamaky fotsiny le ataontsika hoe didim-pitondrana de manome izy ataontsika karazana référence na andininy amin'ny reo lalàna amin'ny feno vondrom-boakaparitra de raha mazava tsara ny voalazan'ny andininy nefa raha miatra ihany koa le ataontsika hoe didy navoaka ny conseil d'état mikasika ny fifidianana teto Tananarivo de am'izay zany le hoe manala sala hoe inona ny tena zava-misy a manoloana ny inona ny tena zavatra hitranga zany hoe hotazomina sa tsy hotazomina malay rafitra ataontsika hoe le organe délibérant izy raha miteny zay ny vao mbola nampiasain'ny lalàna mikasika an'izy de mbola miandry ny tena atao hoe na misy mahasolo azy tsisy mahasolo azy zay mihitsy mbola aza le andininy fa 30 am'zato io zay nge Roland Lemaina anisan'ny mampiasa loa mihitsy ty le hoe foaniny antenimera foaniny antenimera toy izy ao hoe sy valy tsisy lamboridy avela am'izao eo ve zany le firenena le mpanatateraka ka ny aty aminareo aty amin'ny commune koa zao de mipetraka ihany zay sy valy tsisy lamboridy ve io zay le hoe manao parallélisme kely moa zany ao anatin'le izy a de hitantsika eo fa tsy misy azo singaniny zany oa tsisy mandeha singany mety mbola iverena ihany iny rehefa avy eo araka satria ny fotoanantsika moa mandeha le zany mba zarazaraina kely lay mahafana amresaka reo loha hevitra hafa ny faharoa dia mikasika ny tanora fikaonan'ny dom-pirenen'ny tanora sy ny atao hoe fanehoan-kevitra samihafa ny tanora sy ny ao anatin'izay satria de mbola misy loha voatazoneny amin'ny politika ozy le rahagahana karaha izay eo ndrindry tsika io zany zao rehefa Constant Revelson tanora ka le resaka tanora mora ihany ho an'ny teandray tena hoe te hiditra eo amin'le sehatra eto amin'ny firenena io nge misy lafiny anankiroa ny lafiny anankiray zay keo tamin'ny tanora mba nanao ohatr'izany voarava ny fitondran'ny republika voalohany volana mai 12 26 juin nga filibera-tsiranana ihany no andeha hitarika ny fahatsiarovana ny
teria asamonina teo amin'ny avenu sa teny mamasina to teny mamasina voalohandohany vava zany nataonay zany a hahahaha inona fotsiny ny olona matiny tifiriny ranga io ahoanata de nivoaka mihitsy tamina trakta nataona hoe hoparazana ho an'zeny tolona zao fa rehefa natao zay hoe la izany ve mahatazona an'io a fa reo aloha ny miaramila fa reo aloha mbola misy ny ino amin'ny processus ny fizotra ny mendalana momban'io a inona tokoa fa taty arina volana vitsivitsy nge de niova tanteraka ny constitution afaka le Philippe Bertsarana nanazo fahefana raha manantso voambaka ny miaramila zay tam'izany ye ny tiako lazaina zany de zao zay a anisan'ny zavatra tsara ianaratsika zay no hoe tsy anio ny apitso faharoa arak'le tenitsika teo tsy avelo soavaly tsisy lambridy za tsy mbola hitako tsara zay olazaina momba n'le premier ministre vaovao fa ny aino a de zay voarambiny sofika aloha fa hatram'izao a tsy mahita document soratra n'le navoaka nefa ela ihany a tsy efo herinandro de raisiko mihitsy le teneniny hoe ary tenitsika teto tamin'ny heriny le tenitsika teto tamin'ny heriny le hoe io assemblée io a na ho afaka io a na tsy ho afaka io nisy olo zavatra hafa io de zao noho izy a reto a misy vary mangatsika n'io assemblée io reo député reo zany ahoana ny haute cour de justice manamboaranareo didina lalàna moa zany ny azy manamboaranareo lalàna mety mandeha any amin'ny hoe na ho alàna tao io na ho atao eo io a rehefa ohatra hoe zavatra mila hodinina any amin'ny fikaonantom-pirenena de alefa makany hoe ahoany tono momba ny haute cour de justice alefa tak zany ko hoe ny assemblée nationale nososehan'ny mpanatanteraka teo aloha teo manala ny tsai kristiana reo de tsindrin'ny mpanjaka rajoelona fotsiny hoe tsy miala eo io ahoana ny ataonareo momba n'zany tak zany toy ny enquête parlementaire anareo tsy hita zay aloha vodiny tsy hita tableau ny indemnité takin'iny ahoana koa ty ianareo misy nareo ihany nanao azy hoe député ana district anareo ka de tsy mihoatra ny district amin'ny zavatra ataonareo ahoana reny rehetrarehetra reny na ho alàna na tsy ho alàna reo assemblée reo a vary mangatsika tsy maintsy mivoaka zany eo anatrehan'ny hoe fanavozana ny republika anao sa tsy anao ary ngeto a de mitodika amin'ny resaka FFKM tsy maintsy tsika ny teny teto ndray mandeha hoe ny olobe eto amin'ny firenetsika de tokony misy mandona tratra hoe zao ny toerana nisy ohatra hoe za de député kanefa ny a de misy am'ty a nahatonga ny rajoelona tsai kristian lasa mpanjaka ary nambabo ny firenena zay manko le hoe capture d'état nge rehefa atao teny vazaha manko le izy de ohatrany hoe fikaonandohany any amin'ny samy be diplôme any zany fa le capture d'état de hoe lasa tompo ary tompoiny ny firenena rajoelona sy ry tsai kristian sy ry ravatomanga ka misy an'izany fibabohan' zany tokony avoakan'ireo amin'ny député reo raha ohatra izy ka mba te analefaka ny tsy fitiavan'ny olona azy satria lasibatra mora be mihitsy izy zao amin'ny tsy mety miala tsy miala mihitsy ange le fitakiana hoe foany le assemblée ka raha mba misy assemblée mampiseho imasom-bahoaka hoe faotako lehibe a zao no nataoko amin'ny maha député a tsisy maneranareo lazao aty nge fa apetra moramora ny FFKM any de izy mba manonona ny karaha ohatra ny confesy fa eo anao de député teo anao de zao anao de député ihany ko nefa fanavoazana ny atao mety mbola no landalina kely intsika rehefa avy eo fa ny ataontsika lo hevitra fahatelo resana de satria mifanohy amin'izay ihany mikasika ny rahapirenena resana capture d'état ary zay mo nisany hoe famerimberin''lay ataontsika hoe colonel rehefa laleo hevitra izy tao anatin'ireo vidéo maro samihafa ny amin'ny hoe mafiandray moa zany le voambolana tena nisany resany a de ao anatin'le izy a dia reny moa zany zao ny vaovao farany tao anatin'ny zataontsika hoe 12 ora teo a de voasambatra teny amorona koa izy teto Antananarivo
efa Tanarivo moa zany a dia nalefa avy hatrany any Tsefa any zareo teo anivon'ny gendarmerie moa zany na voasambotra azy a fe tsy afiadanana mazava loatra de mety gaga ny sasany aloha efa manina tonga de Tsefa de fampatsivana kely fotsiny a nisy raharaha zay nahavoatontonona aloha fifofona ny amin'ny filohan'ny fanavozana ny republika de nisy olona 13 lay ny nandeha ndraraha tery amin'ny ivony pôle anticorruption tery a dia 9 zany no nampidirina ponja avonjomaika aloha nisy nalefana Tsefa de nisy toerana hafa satria nisy vehivavy ny sasany tam'ireo ary hoe roa de anaovana dity fampisamborana de anisan'ireo roa voatonona tao anatin'izay a i colonel Patrick satria izy tsita ka hita izy a de tonga de zay anisany miteraka le hoe nalefa any amponja avetrany izy zany vo tratra zay aloha zany amin'iny satria tao alohan'iny zany de nisy an'le raharaha hoe drone sy sisa tsy mbola mety mifarany ny ary mitondra fanazavana ny teo anivon'ny fiadidinan'ny republika tamin'ny alalan'ny talehan'ny serasera de samy nandraisany azy moa na ny mpiaradi na ny ataontsika hoe ny détracteur an'izao fitondran'izao ka efa resakitsika teto ihany resakitsika teto hoe maninona no any amin'ny resaka mifofoaina no izoran'izy ity de mialatsiny a mety manafotoana an'izay madio saina sy madio fo amin'izao fanavozana zao fa matoa tonga amin'ny hoe mifofoaina de tsy maintsy misy ao a na andaniny ray na andaniny ilany a tsy maintsy misy ao a miady remby tsy maintsy misy de ohatry ny adiny ny tamin'ny fitondra-manjaka taloha ihany a aina ny fetra ka io zany a aleo re olona tena ibaribary mihitsy amin'izay a hoe navoaka nreto le amin'ny force de défense de sécurité moa zao de hoe izy de manitrikitrika za de mitehaka kely an'iny a mba misy mitovy amin'ny zavatra manahirana antsika eto hoe manitrikitrika mihitsy izy hoe alao hipoitra alao andeha ny fikaonandoha-pirenena tsy le fikaonandoha-pirenena mahinona azy fotsiny fa le hoe fanavozana ny republika atao amin'ny fikaonandoha-pirenena io raha fanavozana ny republika ny atao de baribary ny hevitra iverinao hitondrana ny tany sy ny firenena fa rehefa tsy zay ny atao tsy maintsy misy mitetika ny amon'ny hafa ao de ny aza ny anatra itsika zay tena hanao ny fanavozana ny republika aoka tsika aza tsy manam-po ady tsika manam-po iza ady tsika fa misy zany a de tena veriremby a ary de hifamono amintsika no ataony ary tsika zay mandeha amin'ny saina madio na anao fihetsiketsehana an-dalambe io na anao fanambaran-kevitra io na anao inona ninona io a de ataovy mibaribary le fanovanan'ny republika ty tsika atao fa za lefa fotsiny amin'ny hoe ravao ty ravao ry ravao ty a zao no asolontsika azy zao no anamboarantsika azy de tsika menakavy eo na tsy mitovy hevitra ary afaka miady hevitra amin'iny sy ny anaovana an'iny amongany ry a tsy maninona mahazo miteny an'izay ianao fa zao ny zavatra fanavaozana an'io ataotsika fa raha tsy zany a de izahay le génération zokiny zany a de tediavinareo atao fatetinalina fotsiny eto hoe de ravao ry de zay de anao inona nefa ambarao de lazao nareo zao efa nahazo alalana tamin'ny zabotsy nyainga tery Ambojatovo moa iny nainga Ambojatovo tonga tery amin'ny 13 mai ahoana ny fomba hahatonga an'ireny fahalalahana reny a ho zay ny fomba raikitra eto Madagasikara hoe mahazo maneho hevitra na manao randrana tsy tiany manjaka aza zany ko nge de efa dingana azo ny tanora tao nge zay ahoana ny fahefan'ny préfet ny police eto ohatra ahoana ny fahefan'ny maire eto amin'ny hoe ny sy ny lalàna mitondra ny fihetsiketsehana ny fahalalahana maneho hevitra satria zay ny republika ko satria amin'izao fotoana zao tokoa zany de eo milepsian'le hoe napatsaka kely an'iny moa filohan'ny fanavozana ny republika tamin'ny nisy an'le hoe fikaonandohan'ireo tsika mpitarika orinasa tery mikasika an'le hoe ao anatin'ny amehany zao a raha ao anatin'ny amehana de misy lalàna le 91 na be resaka satria maro de mahatsiahan'le izy tamin'ny andron'ny covid le hoe tsy miena ny fahalalahana sy ny restriction zany a ao anatin'le 91 iny a de nefany a navela
de zay zany le izy fa le tena aperako eto de hoe navela angamba ny amorapon'ny mpitondra fa aoka ho fomba raikitra eto amintsika aoka isy fomba voasorotra sy voapetraka mihitsy a miaro an'iny fahalalahana iny ka raha misy koa ny manohakevitra an'iny a hanao rapitso de mba afaka manao koa izy ary ny andraikitry ny ohatra hoe raha mitanàndehibe ohatrana Antananarivo ny andraikitry ny préfet de voazava mazava tsara hoe rehefa mahazo alalana amin'ny tena mpitondra voafidy de ny anjaranao zay voatendry fa anjaranao voatendry ny miaro aniny ny faneho-kevitra iny fa tsy hoe satria anao no mibaiki basy a de ianao zany tsy maintsy arahany eto oatra tsy republika mihitsy ny ele zany a zavatra oatra ny farafahakely ny ary tsy de raharaha iny reto zandritsika reto loatra am'le fihetsiketsehana ataony nefa ny zava-dehibe zay nanao fihetsiketsehana teto tamin'ny taona 10 agnamby iny a vita nay mpanao fihetsiketsehana ny mifametraka tamin'ny commune ary de mifametraka tamin'ny emo moa izy ireny zany le ilazana azy teto amin'ny région hoe zao ny andeha amin'ny fihetsiketsehana zao zany ny anjaranareo a zao ny anjaranay mpanao fihetsiketsehana vita firy herinandro fihetsiketsehana teto tsisy zavatra nakaiza tsisy herisetra tsisy ninona anaraka dokambarotra vitsivitsitsika aloha de manao ny fandarana indray orinjay ary ena ary eto le fotoana ahafahanao miditra mivantana ihany koa amin'ny onjam-peo raha ohatra anao ka te aneo hevitra amin'ity marain'ity toy ny fanaondao ary efa misy antso fonozy izy ny teknisiana de ampidirina anao miarabary allo miaraba tompo miaraba tompo miarabe misaotra anao aloha colonel fa tonga amin'ny zao a nanaterahanao ny de natatetarahanao ara ny fitsarana zany tsy nanatanteraka le hoe todolany efa io izy io fa zao io ny tonga eo a tsika tany magro miaraka ny tolona hoe miminy tsy maintsy mandresa de nandresa izy io fa nytena amin'ny PDS fa zao aza de miteniteny hoe anareo io zay zao ateatsimindano nareo 67 akaiky ny FLM de anareo io fa tsy anay ohatr'izany zao miny tsy maintsy mandresa de ohatr'izay ny tolohanao tao amagro nazahoanao taona tehezany sorty za tsy amaly ene tsy fandresen'izan'izy io a tantara-pirenena mandeha mandinika tsika de mahita hoe le ty mandongodongo teo a de mahazo ministra de mahazo PDS a de zay toy an'eo fa ny anjarantsika kosa de hoe mizotra makany amin'le fanavozana ny republika ave ahoana ny fanavozana eto amin'ireny vohatra Madagasikara ohatra zay ny fampitsarantsika fa tsy tsangan'olona akory miantsonao ary midira tompoko eny ary allo miaraba anareo topo radio a miaraba arabo araba tompoko fa janony rangaty fa lesonesoanao timiny ty a ianao nge rangaty mba mpandady lavitra teny faravohitra teny any diso be le hoe mandady lavitra narivo reny vohitra io fa tsy anay rery mazava le zany ary tsy manetsiketsika ny tokony tim za tsy mambara tim manetsiketsika ny tokony tim de miesoeso teninao de hoe manao madaredy de mba sovy manao an'izany rangatiny ny MFM raha mavita asaiky manao izy ka MFM zay pitihinao a ianao ve tao amin'ny MFM atao ainay tsara zany tsy ahoana ry lainky samy nanaovanareo azy tsy misy reconnaissance tsisy gratitude anomazo azy mampalelo rangaty toetranareo anadianinareo fa de zany ny toetranareo sotra velona misaotra tompoko azavily any amin'ny resaka hafa l izy a firenena andresantsika eto fanavozana ny republika andresantsika eto nizaniza olona ary nizaniza antoko de zay ny lalana ifampitsarantsika misaotra tompoko mbola tsy tena vonina izy ao anatin'ny antso manaraka indray tsika io ary miaraba tompoko salame eny ary miaraba yo misaotranao raha misely teo aloha teo ny teny an'izay de misaotra le madama teo koa fa ny anao a le raha matoteny teneniko hoe miarany tolona atao amagroty de tao nazahoana atao la tehezana fa aza manetsika ny timo
raha joelona ny rahana niady tao magro tompoko ary na ny aiko aza nalofo tamin'iny ny hoe nazahoana tola tehezanako akory atao fa de lalànan-javatra zany fa de averiko anao raha-pirenena fa tsy raha Constant Ravelson ny resaka eto raha anao politika ianareo ndao ary antso manaraka indray ary miarahaba tompoko allo eny ary miarahaba ny tompoko de miarahaba ny Pierre miarahaba ny vahiny rahaba tompoko tontolo andro mahafinaritra félicitations en PDS ny Antananarivo feno kidraranao vita ny asa atsaka ny fiandavany Andriamanitra manakaream-pahasoavana le anolo-tsainanao dia Andriamanitra manakaream-pahasoavana koa anome vola ikarakaranao an'ity tanànana Antananarivo izay potika tao anatin'ny 20 taona mahery ity mafy le asa miandry mandrafa tonga fifidianana be ny tanàna kanefa Andriamanitra manome tolo-tsaina ho anao foana dia manakorazy ianao korakoraka ihany ny aina ny sahoana fa tsy boboka ny tompon'izany dia mahereza dia ho an'le syndikaly tianao efa maninona ny tsy hitodiny natao fa maninona ny feno dia any amin'ny lehibe amin'ny fanavaozana ianao manontany ka tsy ny tiany manana ny ery azy teo fa ny fanavaozana sotra tompoko ndao ary manao ny antso manaraka efa misy vonina mbola tsy efa vonina izy mbola tsy vonina ry tahina ampidintsika izy miarahaba tompoko salama allo eny ary ao ty ambanivohitra be misy tompoko eny tompoko manaraka an'le adihevitra sy le fanazavazavana aminareo zay misy Constant Ravelson ao hoe ie ianao koa tena hita hoe mbola manam-pahiany efa mahay maraborady manesoeso ina ty malazina hoe eny amby 10 taona mino fotsiny any mino fotsiny any nge tsy atao fahagagana fa fampianarany re zany tokony tsinona koa le priorité satria manatana sy mampiaratra fo iny efa zay azy ka mbavitsy mandraborabo sy manesoeso otr'izany aleo ty manetsiketsy azy so zany mahatoko politika azy efa mba miadihevitra dia miadihevitra sora tompoko endriky n'le fahalalana amin'ny fanehoan-kevitra daholo zany satria ao anatin'le izy le hoe anao zavatritsika anao fanavaozantsika dia hitompo amin'ny zavatra efa hita sy mety hoe naomby sa tsy naomby dia mety zay tsika hoe anova sa tsy anova zany daholo igny zao le tena eo amin'le toerana misy atsika amin'izao fotoana zao sy le vanim-potoana manao hoana ry tahina kely ty zany zao le sapanana mihitsy ty sapanana maromaro andozo miarahaba tompoko manao hoana salama taona reo dia miarahaba veny manao hoana raha miseha salama tompoko zay mizay misy Constant Ravelson eno 72 26 zao misy Constant toko efa faraparany mikipo mo masy vao tsy manao politika fa efa faraparan'le tena fa za zany manentana zay maheno an'izao fandarana zao hoe indrindra moa zany ny tanàna Antananarivo satria efa atao ihany ianao sur Constant Ravelson zalamba eno tony ny aina ary ny aritra nalala ny tantara rehetrarehetra teo fa tsy tonga teo fitondrana foana zany le hevitra ny voizy miaraka tamin'ny tokony miarahany dia mba eno zala fa olona fotoana zany tsy hoe izy rery moa zany fa mba anisan'izy fa za zany tena midiranao mihitsy eny raha mbanao moa ny moroko mety hitao aminareo mba tehiresaka efa hitako ndray mandeha aloha fa tsy tafiresaka moa fa mila makatraikefa zany mba enona ny olona fotoana fa nanana traikefa be dia be teto amin'ny firenena miaina tamin'ile vanim-potoana rehetrarehetra dia ohatrany hoe mitoraka voninkazo moa zany fa dia mba eo ry PDS azary mitony olona to fa ilay traikefa nitony olona to 72 jusqu'à 2026 teo foana reny fa izy fotsiny tsy nahazo fanjakana satria hevitra tsy mbola naresy lahatra ny olona tamin'izany sotra mba tenaina amintsika sy andrasana amintsika dia ny lafin-javatra zay havaozina fa tsy aleloia hosana olona fotsiny atsangan'olona natsangana toko fa inona le entintsika mifanavozana ny fitondrany fifampitondrany eto Antananarivo renivohitra zany ohatra
zay ny andrasana amitsika fa nizaniza teo e nizaniza teo nizaniza voatendreo efa misy antso manaraka indray ary miaraba tompoko tapaka izy mbola fotoana afahanao miditra miantso zao fa neo hevitra isika tena fanamarina teo koa ndre matoko constant révélation zany tao ao le hoe aizany tena toerana misy ny FFK mo anatin'ity zotranyity resaka concertation nationale ty fa somary ohatrany nangingina tsy de naino hevitra loatra na taloloha ary naino le afatra tao anatin'ireny pasika reny any amin'ny Pentecôte angamba izy tena izy ndao ary ho raisina anao aloha miaraba tompoko salame manao ane za zany tenen'le olona rehetra teo za zany hatramin'izay menako natanafatarako ny fividianana de fidikininy fa za kosa nefa tsy ampitoviky am'le izy rehetra maro teo ny zavatra rehetry amin'ny areo satria hoe aleo samy anemioviny olo misy constant za de tena nitan'le pakatime ny fem manady hoe makafitime raha de samy satria samy manana hevitra tsara ianareo zany teny foana hoa aderiko foana titeny hoe asivy mpanolo-tsaina faran'izay tsy mahay de faran'izay mahay eo amin'io lahatio ny olona tsy manam-pahaizana manao marina ohatra fa matahotra na hiditra tany anaty borao satria maninona tsy manam-pahaizana de manao fahamarinana fa ny olona manam-pahaizana tsy matahotra na hiditra borao satria manam-pahaizana de miteny za manana ny anina za manana ny anina ande manto constant zany teny aminao zao de olona tena tsy nandalo azy kanefany no men'Andriamanitra fahaizana mba hoentika melona sy miakona koa ary tsy metehatra ny fitondrana mitondra fa metehatra kosa ny hoe mieriny tenanao fa mitondra mba engazina fotsiny anao zay ampiramin'ny fandripahalemana ny engazina amina mba tena ahafahany sarangabe am-bahoaka tsirairay avy mba mandeha filalinana sy mitady afagnendrena fa tsy etehatra ny fitondrana amresaka hoe zao fa ohatran'ny mety lany fana angamba izy eo anatin'le izy raha fa misy antso hafa tafiditra hitaina kely de ampidiritsika avy hatrany izy miarabary eny ary salama tompoko mafimafy kely mite mafimafy kely fa ohatrany somary Usamburu ny colonel Rakotomamonjy. Ana manana vaovao am'izany ve ianao Bolito? Efa ny atsefa izy tompoko zao. Efa ny mba tsy mba foky any izy satria mba nanao antsiny banana nare zay malama any ny amin'ny colonel resanao aloha efa ny atsefa izy amintsika amin'ny teny zao tena voasambotra de efa ny atsefa raha hita amin'ireo olona le nanaovana fikarohana moa izy taorian'le raharaha le hoe navororo olona telo ambin'ny folo hoe ny fofonen'ny filohan'ny fanavozana ny amin'le faharoa resanao rahalahy Maherlanty manandafy manao ny fitsaboana any andafy izy any am'izao fotoana zao raha ny vaovao fantatra sy ny farany de hoe efa mivoatra miha tsara ny toe-pahasalamany de mirary soa azy ihany koa mba azo le fahasalamana feno zany zay ngamba ny amin'iny tahina kely daoary raisina ny antso manaraka ary salama tapaka ianao zava-dehibe ao anatin'ity dingan'ny fanavoza ty ngamba ny constant révélation ihany koa de le hoe mahay mieno io manko ndraindray ohatra ny ndraindray mety le tonga de lasa fihetsem-po mandeha aloha de ndraindray misy fahadisoana am'le fandraisana amin'ny ankapobeny mihitsy zany resahany zany fa tsy hoe amin'ny lafin-javatra anankiray manao na ry tainaka nefa zay tena fitaizana zany tena resaka fitaizana ary lava de lava mikasika an'io mba mieno ihany koa satria zay le mahatonga le ny hevitra koa mahatakadavatra satria raha neny vitsy de manodidina ny fatana ho le fitenena zay raha efa misy antso vonina de raisina anao ary miaraba tompoko salama salama daholo salama président salama tompoko arabaina aloha tsika fa mipahary tombonandro noho ny famindrapony fa tsy noho hoe mariny tsika na endrina ohatra fa tena famindrapo zay le grasy amin'ny maha kristianina moa de mba zay nyzaraiko ny anah mba tiako akatsirony tsika tsy misy ambony noho izany hoe tombonandro zany satria na ray segondra ary tsy voavidim-bola na anangom-bola mitahany firy tsy voavidim-bola hoe mba ampioatra zakadiny
fa naninona re izy raha mba nampiana roa andro tsisy fa rehefa sady zao koa tsy misy mahafantatra ny andro afatesany mbola raiko fanampiny zay zay le hoe aza mandre ny andro lava da aloha tsy lany lanina fotsiny fotoana fa mba misy zavatra rehefa mizarany zavatra eny teo zao dia mampalahelo za manokana tena malahelo a misy zavatra tsy hitovizako hevitra amin'Andriamanitra Constant Ravelitson tena misy fa za dia manaja anazy manaja anao ray aman-dreny ela mitezana nahita zavatra bebebe misy zavatra tsy hitovizako hevitra fa manaja satria mila manaja ny an-tanan-tohatra dia zavatra mampalahelo dia zao mifampiampangitsika dia mifampitoraka dia zao ty mba misy solution kely za tsy mifamaly aman'olo zany mba miresaka finoana iny atahorany olona miresaka ny na politika ny antony dia zao miteny mifaly emen'ny olona toana koa dia miteny ny atsaran'le olona tsy tonga zay zany ny solution zaraiko amitsika fa mampalahelo be tsika samitsika dia mifanao an'izany nareo zao teo samy ray aman-dreny dia mifamely dia ataonay ahoana le tanora sy le aminara-mihaino an'izy radio ty fa ity solution raha fa tianao le olona amizay le fanatitsy mamatsy ratsy na voatenina le olona dia tezitra le olona satria tiany le olona fa izao mba tsy famarina man'olona sady fampihavanana dia mifahalemenao tenenina hoe zao ny fahalemen'le olona toanako dia zao kosa ny qualité-n'le olona tsy tiako fa mampiova zavatra be zany sady mampilama zay aloha fa sao tapaka fa dia mirary foa fa tsika raha vao tsy tosa ensemble zava-dehibe zay zava-dehibe zay misaotra tapoko manahoana na tsy manaraka amin'ny teny io ity no tanterahana ny atulara lazany any olo vaovao sasany a lay festival tsapika festival tsapika ndalo raisiny ty miaraba tapoko allo enary miarabanareo amin'ny rahalahy miarapatsoka ny any idirako kely na zao ty fisamborany ty malaza zany hoe mahay miafina zany lavasambotra fa ity zany misy sahatra tena tiakotsirina mafy be tanàna Antananarivo teo aloha tsy le vehivavy fa le talohan'le vehivavy lasa minisitry tsy fantatro hoe inona ny tsy azavona azy raha izao fa iza mpanjakana misambotra ololo zay misambotra ololo zao izy tokony hoainy fanjakana tsara zany no mahita ny toerana nykelin'ny olona iny hoe rehefa tena hosamborona tsy maintsy azy fa manino reny nao velapotsina fa vola mpanjakana nge vola firenena amina miliary indrindrindrindra nge ka ny hoe vola mpiasa any amin'ny knapy sara nalay zany olona zany dia lany any ambadika any tsy hita hoe ahoana fiafarany ahoana olona tena hitanao mihitsy hoe manao averim-poana hoa fa ampikatika anaty an'ireny olona ireny amin'ny fanohanana andrajoelona amin'ny mahatonga ny olona isotony aleko maty anohana andrajoelona nefa nireny dia jerentsika fotsiny amin'izao raha jerena isafahavam-pirenena ireny dia avelantsika fotsiny amin'izao ary hoe zany dia misy miteny hoe mandefitra amin'izany tsika fa tsy mandefitra amin'izany tsika fa fahefana teo an-tanantsika vahoaka izay miteny eto any ampelantanany ireo mitondra mpanjakany ireo jereo zany fa avela fotsiny amin'izao hoe fa hainareo tsara momba ny tantaran'izany olona izany mahainareo zao misambotra n'ity olona ity fa hoe mifofony ainy mombako manana ny teninao hoe zoko hoe miady remby io zany dia zay aloha miady remby io fa rehefa io ampedina amin'ireny dia misy ny atao hoe kitodoble fanontaniana mipetraka tokoa iny ka misy mipetraka amin'ny fitondrana amin'ny akapobeny zay misy mipetraka amin'ny fitondrana ny renivohitritsika koa ary na le fangoronana fahefana teo ampelantanana iny le raiky lalasany tsoky iny ary zay manko ny hahafahany nanao an'io any inge le tena raharahantsika amin'leo fanavozany nanao an'iny izy dia miendrika ho enje anaraka iny izy fa hitsakilany koa aokitsika tsy ho sanatria ohatrany hoe sorobaton'ilay jamba vovo milana
ny tiako lazaina de hoe ahoana koa ny soroana an'izany tsy impodintsony ohatra eto amin'ny commune Antananarivo renivohitra de miandry an'izany tsika tompoko miandry na de mba tolo-kevitra fotsiny aza na tolo-dalàna fotsiny aza avao amin'ny commune Antananarivo renivohitra momba an'izany de momba an'reto le fahalalahana reto koa ny resaka teo momba le tanora lasa adinodino amin'ny resaka fifanjanjana mola izy momba le tanora afaka nanao fihetsiketsehana izy tamin'ny sabotsy jereo hoe ahoana ny fomba hatonga an'io fahalalahana azonareo kely ray andro ho lasa fomba raikitra ifafezantsika eto Antananarivo zany zavatra mipetraka amintsika daholo zany fa misy antso vonona manaraka mbola tsy vonona izy zava-dehibe izy satria araky ny resahantsika teo de hoe efa ao anatin'le zotra eo amikasika an'ilay resaka concertation moa zany efa misy an'le dingana concertation mandeha any ohatran'le hoe fisedrana taorian'le antohevitra voalohany zay natao tany Antsirabe ndray moa zany le ataontsika dingana faharoa nataon'le ministera zay anakinana an'ilay miresaka fanavozana io constant Novelson tamin'ny herinandro iny mila fieritreretana ihany amintsika rehetra zao misy karazana fikonan-doha nandeha isakazokazy nisy tany amin'ny mpitandro filaminany nisy tany amin'ny fanabeazany sisisa ray iny asa izy avy daholo nandray anjara tany anatin'ny reny satria araka ny tenin'ny prime ministre moa de hoe tsy tokony bodoiny izy sa misy fotsiny eo anatin'ny fanabeazana ohatra resaka fanabeazana fa tokony mampiditra sokajin'olona isan-karazany andraikitra anatin'le fikonan-doha moa fanabeazana de ny tsikarotro zao ohatra ny tany avakinankaratra zao natao aiza re ny FFKM le izy manko zao hoe izy ty vea so de sanatria lasa fikonan-doha sur mesure ny ministera satria ministera anakaraiky io zao de nampanao fikonan-doha ny tokony mpanome fitaovana zavatsy fandaminana ny ataon'ny fitondram-panjakana zay foana nanaovantsika teto hoe ohatra ny de sanatrindry sarety mitarika ny omby le fitondram-panjakana zany no manao sedrasedra sedrainao manahoana moa ohatry ny akanjo ankoarana ve izy io ka hoe tsy mety am'le didy akanjo ny averinao de zay ny tsy mety oratsika aloha ty ansy ty ary miaraba tompoko miarabanao brito salama de miaraban'ny namameditra amin'ny opérateur ty salama tompoko et monsieur miarabanao Santos de zao zany anasiny brito natany amin'ny forsa de zao mitsasika an'le tenin'le madame Limane Tomboko TV le transparency international de miteny izy ireo tenin'ireo izy ireo tsy fa teo arahany fa manino no samborona isy efatra atao voasambotra de zao zavatra teneniko anao ny madama manajanao zao zavatra teneniko anao tsy adaladala ny polisy fa matoa ny polisy nampianto anao misy tonga de sampafantany ampanajana ny samy nanaovany an'ireny fa matozy manao an'ireny mpizahatsikary ny anatiny ary le tsika zany convaincu hoe voajany nefa misy mpanakorota anato anatin'ny tio izy ka zay izy ry madame fa tsy hoe ta transparency international de raha de averana anao vidinina farta malalaka nga mana États-Unis tsy malalaka ny ohatran'ny Frantsa fa misy voasambotra any le gilet jaune sy ny sisa de fotsiny rehefa zo ka zay izy ry madame atsaina sy voatery tonga de andehandefa tany fa misy dika amin'ny polisy matoa manao an'le zavatra reny zany de ho an'ny colonisme moa zany colonel Patrick ireny moa zany fa zany de mambrista ho an'ny zandarmerie zany sasambotra sambory zay be vinany retetra fa tsy mila zany fanakotan'izany tsona nafa tena marena treizimaire reny 72 reny efa reny potrany rehetra to de moa zany reny na amin'ny fotoana zao tsy mety io zany fa aloha ilamina fireneny fefa leo an'izany zay leo amin'ny fandrany fambatehana rana ny vahoaka ary io tsy isy tateraka eto ambony tany fa ataoko fa mba manao ihany iny rehetra fa tsy manao izy ako raha mahita hoe fa mba manao ihany izy de ho an'le le tsy fotao tamata le hoe mitsony tsy miveriny 80% tsy 100% zany no 83% efa be lehibe zany zay ny zavatra rehetra ok fa misotra ndawary misaotra tompoko lazao anay foana hoa rehefa hanao fihetsiketsehinareo lazao anay hoe inona le fanovana hoentinareo de ny adalanay rehefa ohatra hoe tsy manaraka na ohatra hoe misy
misy akitsamotsamotra sahala am'izany e fa alao azava fa za atao fahatetinalina amin'ny vahoaka ie ndao ary antso manaraka miaraba tompoko eny a manao toko salama e salama tompoko ty Ambatomaro Ambatomaro monsieur Ravelson salama tompoko mitokotona tsara amitsika ary tafara teny foana fa nareo moa ao anatin'ny fanitsitsina hatram'izay hetsika natao zany tafara ty foana tamin'ny timine fa tsy nandray rafony fa zavatra anankiray aloha ny tena mba zavatra tena mampalahelo ahy mihitsy satria lasa any amitsitsele ny firenena tsy mbo azo atao hoe mba hazavaony hoe izy loatra nanome certificat de nationalité ana Rajoel tamin'ny fifidianana farany teo tsy tokony tany manko rehefa tsy tokony azo tsy tokony latsaka tsony izy satria efa fantatra tamin'ireny fa nationalité français izy dia izy aloatra re zany niveriko tena navitako tana mahafaty teto amin'ny firenena ary mana tena sady mino fa raha mijerena ny pitsara nameno an'io misy vola be eo malety mihitsy ngamba no tamin'izany zay ny zavatra tena mampalahelo ahy mihitsy hoe de avela ho afamaina fotsiny ve ohatra andreny nefa ny vokatry ny nataony no mampitsikarita ny firenena any mizetialiny zay ihany misy Ravelson fa de mirahasoatranao toko fa ny le izy ange de le hoe izy raha vao nahazo fahefana de tompony ty Madagasikara ty izy za manko teko maimerimerina foana hoe manao fomba na ndray manjaka fa de izy ny tompony zany hoe izy ny tompoina de misy mpitsara nanompo azy tao ary afaka nanao an'izany izy a satria ny didy sy ny lalàna eto amintsika mbola tsy mahavita zany a manao arofanina matanjaka tsara n'le hoe fahaleovatena ny fitsarana zay eo zany le olona zay mety azo zoina tokoa ary tokony ho fantatra tokoa ary tsika manana ministra mahery fiatsika be eo amin'ny fitsarana mba tokony hahita an'izay tena tokony ho hita tokoa zay marina de fa akoatran'iny hoe ahoana ny tsy ampisy an'izany tsony manoroa mantelo atao amin'ny firenetsika de valiny a le lazain-drareo amin'ny tenim-bazaha mba tsy laitrako loatra ny naranay taminay voananomboka nananao politika de hoe lazao amin'ny fomba sy fiteny azahoan'ny vahoaka azy ary ento amin'ny fomba fitolona azahoan'ny vahoaka azy a ny tolona zay anavotana ny firenena de takizay keo za tsy te hiteny an'le capture d'état satria lasa fikoanan'ireo milaza olohan'ny firenena mahay tenim-bazaha le izy fa le mitsangana ho tompony tany sy ny firenena zay Rajoel sy tsay Christian dia zay no nahatonga ny misy mpitsara manompo azy ary raha tsy manompo azy angamba mety ho tapadoko ny ho atsika vahoaka tsotra amin'izay zany a de tokony ho sarotontsika ary tokony resaka tokony ahita isak'izay zavatra madinika isan-karazany ohatr'izany a hoe ahoana le fahaleovatena ny fitsarana fa tsy ho fitsarana manompo mpanjaka kely